Sabak Khair, magnano mbola tsara antsika jiaby, bonjour tout le monde. Eto dia manolotra fankasitrahana, fiarahabagna ary indrindra indrindra fankaherezana ho an'ireo havagna malagasy izay mbola anatin'ny fitsaboana tamin'ny zavatra nandalo. Izay ato amin'ny groupe MRFM koa dia miaraka miondriky, miaraka malahelo amin'ireo fianakaviana izay namoy ny havana tsy amin'ny lera, enga anie mba ho tsy ho hisy raha karaha regny eky. Afaka lera vitsivitsy zegny hankalaza ny 65 ans-tsika ny indépendant. Ny raha mampalahelo ary ny mandreraka ny vahoaka dia ny tsy fisian'ny fitondragna aty misaina hoe vahoaka olombelogno anie andesiko ty, vahoaka manan'aigny karaha za anie nagnapetraka za eto ty an! Anao ndre nisy force, anao ndre nisy vôla, ndre nisy armée, ndre nisy n'ino, anao tsy nahaviteo koa tsy vahoaka. Donc avy amin'ny volagna aminay agny zay hoe ny fitondragna zay taritin'ingahy Rajoelina no kely antsy Antsiradrano ka ny vahoaka no idiran'ny mahamay. Ampodiko, ny fitondragna andesin'ny taritin'i Ingahy Professeur Razozo Rajoelina ny kely antsy Antsiradrano ny vahoaka nidiran'ny mahamay. 19 taogno zay aminareo. Tsisy raha niova. Hoe raha niova donc hoe poretigny ny vahoaka, anjakan'ny maventy. Kanefa ny ny mampalahelo, ny mampahonena, atao sorogno ny vahoaka. Tsy tianareo boka le mot hoe ataonareo sorogno vahoaka fa mibaribary hita fa ataonareo sorogno vahoaka, ataonareo takalon'aigna vahoaka, aleonareo mitotorebika, miravoravo, trotrobe amin'ny fahoriagna mahazo ny vahoaka. Faty mivariraraka sagnatria ny vava, tsy karaha nareo tsy andeha hagnano fety nareo. Magnadio tegna nareo nefa ny serviette nampiasaigna baka niseky zegny, akôry ataony mbola maloto fo. Anareo tsisy andranareo madio. Atsika koa mandiniky, mizaha, tagnatin'ny 65 ans io, firy, za tsy contre le transition, le hoe tetezamita, hoe firy président vraiment nitondra an'i Madagasikara? Araiky ty tegna farany hafa. Niavaka noho ny jiaby. Président nifandimby teto jiaby, nap- ndre misy raha ratsy fa antsika jiaby nahita fa maro tsy voatanisa ny tsara napetrakandreo na sosialy na éducation na ny fiarahamonina na ny lalana. na ny fifandraisagna an-dranomasina. Fa fitondragna ty werawera ny hitantsika nataondreo ary mbola werawera. Nefa ny antsika koa mizaha 19 taogno za, 16 ans nataondreo zay. Isaka reo magnano événement na événement national io na événement local io, reo tsy maintsy mamono olo, tsy maintsy mamono olo fitondran-dRajoelina. Antsika tsy tokony magnontany eky hoe fa zegny ve nifagnarahany tamin'i Lemoasy sa hoe tsy mahita lio amiagna le biby tarimin'i Lemoasy izy ka ny vahoaka malagasy miporetiky. Koa tsaroantsika 2009 antsika jiaby nahita nahay hoe afa nanomboka navandy izy tam'zigny. Nino vandinany hoe fagnovagna, hoe nambotsiroatra antsika hangala fanjakana. Tandrigneso hoe nambotsiroatra antsika hozy izy hangala fanjakana hagnapetraka premier ministre. Niany izy mavozo tsô avy aminany raha io, fa tamin'izy nagnano ndraiky mety. Vahoaka angalazo aminao niany koa tsy andeha hamono olo e. Vahoaka agnadoso anareo io tsy raha mila hamono olo fa nareo tian'ny vahoaka miala eo am-pagnajagna fa vahoaka fa empaka anareo, tôfoko anareo fa anareo no zatra mamono olo. Isaka taogno anareo tsary tsy mamono olo ary mandatsa-drà olo. Na anao mpitarika Rajoelina Rajojo na reo mpitraoakanao gouvernement sy ministre tsy haiko député tsy haiko sénateur tsy haiko mpitraoakan'ny fokontany sy ny sisa tsy maintsy amonoanareo olo. Ke atsika amizay samy magnontany baka hoe tamin'ny président jiaby nifandimby teo nanapetraka lova tsara ho an'ny firenena fa ty fitondragna ty nanapetraka lova ratsy cauchemar ho an'i Madagasikara. Normal zahay koa niany mivolagna amintsika vahoaka au lieu que anareo andeha hanangana drapeau blanc vert rouge. Ny blanc rouge vert ataovintsika drapeau blanc, ataova drapeau blanc, antsika zao anie le araiky resy tsy niady e. Vahoaka malagasy resy tsy niady amin'ny hetraketraka ataonareo. Anareo bakeo mivolagna hoe ah mitariky korontana, ah mitariky zegny hoe, azonao mitariky io, azonao magnano raha io, ambara zay baka, tognona aminay, aboaha aminay, io koa fa tsisy olo mivolagna anareo, nareo fa banjain'olo anie, anareo fa tany lavoagna. Anareo fa tany lavoagna. Sady tsy mety fafagna, tsy mety tahagna. Nareo kotroka am avoatsikogno ary ay. Avoatsikogno le hoe anao voatsikogno io baka anao ta ah dinamboa maty hono. Zay bôka ataon'olo avoatsikogno aminay agny. Ah dinamboa maty. Karaha zegny. Karaha zegny anie raha mahazo vahoaka ataonareo io. 16 ans vahoaka ataonareo karaha io. Fitondragna andesinao anie Rajoelina Andry Nirina, anao tsy navy nitondra vahoaka, anao tsy navy hampandroso firenena. Fa anao navy hangoron-karena ny taranakanao, ny vady aman-janakanao, ny zafiafinao sy ny mpiara-dia aminao ary le araiky lahy tsy sakinao nataonao volana hoe tsy asiagna fandeferagna fa ho samborigny anareo telo volaniko anareo telo no tokony samborigny voalohany fa ino anao magnavoka ry namanao anao anie no tokony samborigny voalohany Rajoelina azonao fôtony raha ataonao koa ny tsy fataon'olombelogno e. Anao anie monstre, anao koa monstre e, gapa, anao mahay gapa zegny Rajoelina? Pire que King Kong et Godzilla, ndao zahava am google ao inona atao hoe gapa, GA2PA, manao ohatra izy, anao gapa, c'est un monstre. Inavotable fitondragnanao oh tgv oh non tsy karaha io atao mitondra vahoaka, tsy karaha io atao mitondra firenena hum mampandroso mampandroso Madagasikara anao, tanindrazagna lafonao, tanindrazagna takalonao, tsary nisy. Ndray vazaha anglais ni-coloniser-tsika talohan'i la France. Anglais tsy nandafo. Echange nataon'ny anglais ndraiky français hoe alainay Madagascar ou la France amenay anareo Maurice. Nagnano echange io. Reo tsy niady, reo tsy namoriky namandreo, echange. Ndre nisy fanjanahana aman-taogno aman-jatony nataon'i la France Madagascar fa reo tsy nandafo. Fa anao alafonao tanindrazana, atakalonao tanindrazana, aondragnanao harem-pirenena. Botobotoenao vahoaka, kitsakitsainao tsy asianao fotony ziska ny fatim-bahoaka zalah, tegna baribarinao hoe fa mankahala vahoaka malagasy anao, abaribarinareo mankahala vahoaka malagasy anareo, any ka sisa Antsiradrano zegny ataoko anao. Fitondran'ny Antsiradrano. Ambaranareo razagnan'olo ma Antsiradrano zegny? Antsiradrano tsy razagnan'olo. Anareo volaniko nambarako tamin'ny voalohany tary, anareo no misy mahamay. Vahoaka nidiran'ny andro. Anareo ny setoany. Vahoaka nazon-draha. Mampalahelo le toe-tsaina. Mampalahelo. Quelques heures andeha ankalazanao 65 ans. Anao masaky magnarakara eo amin'ny vahoaka. Ary ny le mampalahelo, tsy ameko tsiny nefa ndraiky miantefa aminareo vahoaka ny volagna-naka. Ino raha misy? Resy tsy niady volaniko aminareo vahoaka. Any ka. Verin-droanam-pody, tsy folaka fa milefitra. Verin-droana, zozoron-droanany, ho refin-droanany fody, tsy folaka fa milefitra. Fa andran'ny vorogno io miala am-pilasiny, miangatra izy. Mipody am-pilasiny le vero, mipody am-pilasiny le ho resy. Ny negniny tsisy ahodiny. Sao diso anao Rajoelina. Negniny tsisy ahodiny. Fa misy fotoany ny farany misy. Am jery be nao zio io anao mivolagna fa oh nahazo trophée tary nahazo trophée. Trophée nazonao anie tsy trophée international e! Trophée ny bory satroko nazonao. Aboabaka, azovy international nagnamianao trophée? Koa tsy trophée baka ato an-tany nandafoasanao Madagascar. Trophée an-tany nanakalozanao Madagascar. Trophée nagnondrananao harem-pirenena. Anao koa un vrai président fa mitia tanindrazana, ampodiana aminay Madagascar aty. Bolongany safira lehibe indrindra dans le monde nalefanareo Dubaï. Anao koa matanjaka marina. Ampodiana aminay Madagascar safira naondrana anareo agny igny, bolongany farany maventy eran-tany. Anao koa vrai Rajoelina mitia firenena. Nambaranay teto, anao koa mitia firenena, adosoa hiranja ao, Nosy Mitsio, Sakatia boka mbola agnatin'ny miady, misy koragna boko ataoko Sakatia. Fa anao Rajoelina, jusqu'à ta olo marigny anao, nipotehinao mpaka amy janty, zegny anao mandiniky ny amaray. Olo nagnantsara anao, nagnapetraka anao amy place, nipotehinao mipaka amy janty raha nataony. Mba olo mandiniky ve anao Rajoelina? Io volaniko hoe anao gapa, anao mais gapa, G A double P A fanoratana izy. Ndao hazava amin'ny Google. Io pire que Godzilla ndraiky King Kong. Anao ma mihevitry folaka anao vahoaka reo, reo tsy folaka anao fa reo mandefitry, reo manginy. Reo magnano hoe romboa ny adala fa lefaka. Anao anie ny adala président fa tsy ny vahoaka. Romboa ny adala fa lefaka ô rô. Fitondragnanao va rô mpisolelaka mpino jiaby miaraka aminao reo anie ny adala fa tsy ny vahoaka. Zay mangina volamena. Azonao? Madame ministre de la culture, anao tsy haiko n'ino culture nianaranao hoe natao ministre de la culture anao, natao mpitondra volagna ny gouvernement anao madame Maradona, fa aminakahy anao farany kapoatry amin'ny fitondragna an'i Rajoelina. Normal aminao ve madame ministre de la culture? Ngôvin'olo, fanagnan'olo nanangagna studio ho an'ny mpihira gasy no potehinareo agnatin'ny iray minitra? Misy anatra am-pory ianareo. Fôtony anareo tsy mahavita manangana. Anareo koa tsisy lova napetraka anareo ho an'ny taranaka malagasy. Ho an'ny taranaka anareo sy ny fianakavianareo misy fa ho an'ny taranaka malagasy tsisy raha napetraka anareo tagnatin'ny 19 16 ans hoe ho an'ny vahoaka. Na vahoaka ambany tanàna na ambany ravinahitra tsisy. Potehinareo zay mitsangana. Fotony izay raha tsangananareo tsy manjary. Nanangana anareo tagny tamin'ny fitondran'ny azovy BM Ankararabisogny tamin'ny faritry Menabe tagny nanangana maison de la culture igny eo forongana ho azy. Na anareo ny vola fa nandaniagna milliard anareo boka tsy mahay mikoragna ankoatry milliard ndray mamepy kolo am kakazo anareo mivola hoe à force ny milliard lany teo fa ty zalah angôvon'ny namagna fanagnan'ny namagna nanangana ho an'ny zavakanto malagasy vraiment malagasy hoe. Mpihira gasy nipotehinareo mpaka amizany totaly. Mba mandinika anao madame ministre. Maresaka pesos namiagna anareo nandravagna raha io. De anao Rajoelina mibabababa matetika hoe ah za magnaja ny fomban-drazana, za malagasy mikoriana rà malagasy 100% agnaty lioko. Maison, studio, mipira gasy mipotehinareo. Hazavao aiza? Amaregny mbo robatinareo io palais de sport fôtony tsy anareo nagnano jobaka. Mbo robatinareo palais de sport karaha nataonareo nandroboka Mahamasina io niany fa firy taogno tsisy magnala-bola. Ke zegny nareo mivolagna fa hoe nagnapetraka raha lova tsara ho an'ny tantara, non! Za personnellement, za tsy mahasaky mampiditra anao agnatin'ny la legende de Madagascar, indiscutable, inavotrable. Olo foagna, olo tsisy jery, tavoahangy lasitara tsy feno tsara karaha anao sy ny fitondragnanao. Amariagny masaky mivolagna fa ah Rajoelina zay, oui c'est ça mon oeil oui tiens, Rajoelina zay namono havanay malagasy, zay koa bôka mba niady tamin'ny français na niady tamin'ny anglais na niady tamin'ny senegaly na niady tsy haiko tamin'ny comore mba haiko niady fa anao sy ny fitondragnanao mpiara-dia aminao mamono vahoaka mbola famatra anareo. Nareo koa tsisy raha manjary nataonareo, tsisy raha manjary e! Tsara ny vahoaka tsy te hikorontana fa vahoaka tsy hamoaka aignin-dreo eky amin'ny tsy fisian'ny jerinareo, vahoaka tsy andeha hampamoaka aignin-dreo amin'ny tsy fisian'ny jerinareo, miala tsiny e! Nizaha sujet quelques sujets ny CEP, CEP sixième ataontsika hoe CEP, CEP nanjary natao par région, CEP nefa ny taloha national sujet non CEP zao nanjary par région. Andeha ampidirina roa agnatin'ny CEP sixième zalah, sujet hoe karakôry magnamboatra godrogodro, taia ny ahaizan'ny tsy haiky 9 ans 6 ans agnamboatra godrogodro amy jerinareo. Mba taia. Zegny sujet d'examen andeha ataonareo mitsaiky. Miomagna nareo ny BEPC fa mbo avy aminareo koa hoe ino nahafaty olo jiaby tamin'ny anniversaire, mbo avy zay koa sujet. Nagnino maro maty tamin'ny anniversaire tamin'ny Erikasina, mbo avy zay sujet. Ah bah araiky ty godrogodroky, mbo avy zay koa sujet ny BEPC, mbo avy raha hafa koa sujet ny bac. Zegny fampianarana. Tsy vahoaka somenareo jery fa nareo mitsinjaka raha tsy tsinjahinareo. Anareo sady musicien, anareo sady artiste, ny organisateur, ny danseur, danseuse. Nareo tompivoko mitsinjaka raha ataonareo. Ny hena Rajoelina anao mihitsy nikaiky le zalahy igny tandafy taty nagnampy anao nanosika anao nagnano hegninazy tsy ho raha izy na avy am place anao vangoinareo tipoka am sarotro izy nandoa firy non non mba hainareo ohatrinona nanganany studio ny mpihira gasy iny. Mba hainareo vision nazy nahavitany izy igny, io ne mbo avy ataondreo nareo koa tompony io ino kianjan'ny kanto io, mbo ataonareo nareo koa tompony kianjan'ny kanto io, mbo avy raha zay. Io ne raha volaniko matetiky hoe fitondragna ty ne magnano copie tsy zanak'andreo, baban'ny nefan'olo. Reo tsisy vision mavandy anareo volagna Rajoelina, i vision nany andafy tanindrazagna, vision nany nandafy nosy, vision nany nagnondragna harem-pirenena miaraka am mpiaradia, namany mpangalatra anie mpangalatra, manafinofy ny volagna zegny tsy milanja gisy ny azovy fôkila ry, ndre izy miondragna agnatin'ny bus ndreo io za tsy haiky toragna tokiky, mbô regnesiko hely momba ny bus. Raha olo dimy e. Raha olo dimy olonao anie nivolagna hoe naman'ny mpangalatra mpangalatra nareo bôka zegny, izy bôka agnatin'izegny. Io raha ataon'ny Raholdina, ambadika école Nanisana ao misy hôtel Jerusalem anany io, ambaranareo tsy hainay raha jiaby mandalo ao, anareo jiaby mandalo amin'ny chambre an'io Jerusalem Raholdina ambadiky Nanisana io, chambre hôtel io. Tampoka izy niditra agnatin'ny bus lohanany fo hitanao agnatin'ny bus. Oh oh anao mivolagna ino ma tsy haiky hely sa popoety? Tampoka zany izy bakeo ay tsy milanja gisa Raholdina. Azafady, tegna azafady, zegny avianay mivolagna amintsika vahoaka. Fédéralisme, Etat fédéral. Matetiky za teto nivolagna, zahava pays africain sasany, za tsy hivolagna le pays européen na américain na asiatique, aleoko le africain mierigna amintsika. Zahava rô, aia rozy io io? Misy tsy manankarena mandilitra antsika, misy tsisy richesse mandilitra antsika Madagascar, fa reo loso. Mpitondra reo mitandregny vahoaka. Vahoaka mibaiko mpitondra reo fa tsy mpitondra mibaiko vahoaka, fôtony tsapan'ireo mpitondra reo fa vahoaka naviandreo teo. Ke antsika jiaby sur le huit coins, huit coins de Madagascar volaniko zegny le huit coins, maro koa bôka nareo zay mety hanontany ah aia koa ma huit coins io zokibe, huit coins? Ambarako anareo, misy bôka le hoe nord sud, est ouest, quatre points, quatre coins. Avy amin'izay le hoe nord ouest, ouest sud, sud est, est nord, donc les huit coins de Madagascar ry Malagasy. Tsy andeha agnamenareo vatomey zahay, tsy andeha ampihinanareo vatomey zahay, fa any sisa hiboahantsika agnatin'ity. Aza mitandregny vandy eky fa ny federalisme, Etat federal. Ny faniketsika jiaby, ny fagnotronantsika jiaby, ny fitsanganantsika jiaby ho efa mankato ary hanohagna an'le Etat federal miaraka aminay atsika tafiboaka. Zay tsy hagnano Joséphine Ange Gardien ke clique les doigts mivadiky, non. Fa basy zalah 10 tsy tampon-taogno zay e, basy saison natao vandy natao vandy natao vandy natao vandy jusque izy mandry volaniko aminareo mbola magnonofy mavandy fo, fitondragna ty volaniko zegny, jusque reo mandry mbola magnonofy mavandy fo. Zay ato amin'ny federalisma, zay tsy ary nagnavaka, ary zay tsy ary nanery olo amin'ny tenda na hoe amin'ny orony kely ty ty, non, varavarananay mibiagna ho an'ny rehetra, na baka sud anao, na sud est anao, na nord ouest anao, na tsy haiko n'ino. Mety avy malalaka, mety kahinareo zandrilahy Joachim, mety kahinareo président i zandrilahy Percy, za zoky be eto, fa zao kosa matetika mipodinay ndraiky zandrilahy Joachim teto hoe anareo koa nagnano profil-nareo verrouillé, zay tsy deverrouiller-nareo mi-demande-nao. Donc anao koa tia koragna aminakahy na amy zandrilahy Joachim na amy zandrilahy président Percy na amin'ny ranabavy Tasiana, deverrouiller compte-nareo, ataova bôka anareo amy place-nay, zay koa ma verrouiller compte-nay nareo tafiditra, nareo tsy ho tafiditra. Matoa hiaraka aminay hampandroso Madagasikara, zay tsy manampy vava olo, zay tsy ary nimenasy olo, zay tsy ary nampigadra olo, ary zay tsy ary nagnano arrestation olo. Tsy toetrinay ary tsy fombanay ary tsy taizana azo zay zegny. Fa rô zatra fiaignana karaha io, ambilafy rô magnano izy. Resaka le bus, apetrako aminareo jiaby fagnontaniagna, indrindra nareo mpagnano gazety magnano anareo fa miaraka amy fitondragna ty, n'ino ma tsy asaikanareo mivolagna? Budget, anontania ministre ny finance, anontania i Rasimbelo, io boka ministre ny budget et finance, vôla n'ino ary vôla baka taia? Niboahan'ireo bus ireo, zahay tsy contre fa ataova raha mangarahara. Budget boaka taia? Vola boaka taia? Nefa ny zay vahoaka anie mahay hoe fa tsisy vola ny finance e! Na reo député ndraiky sénateur sasany reo fa mi-réclame hoe vola miditra am faritry-ndreo tsy amiandreo nareo n'ino baka aia? Sa hoe takalon'ny volamena namboarin'ny nagnamboaran'ny sinoa lalagna Ambilobe Vohemaro, volamena jiaby tô nandesindreo any Chine de hoe amianay bus électrique anao. Ambarazay baka, nagnino tsy saikinareo ambarazay hoe budget ndraovy. Aminay zay tsy nandeha l'école frontière, io vola volamena ny takalom-bolamena ta Vohemaro Ambilobe nalainareo namenareo sinoa, anareo amizay amendreo bus électrique bôbôbô. Raha zay boka fa toetry mahazatra anareo. Isaka nareo magnondragna raham-pirenena mandeha ivelany, oh nahazo zegny hoe tsika tamizegny hoe, nefa misy raha natakalo zegny ay. Azovy ma tsy mahay banque centrale tsisy vôla, azovy ma tsy mahay budget et finance tsisy vôla. Fa io ndraiky tsy maintsy mbo hitanay zany Rasim. Mbo aboakako eto fo hoe inona ve ny taratasin'ny bus io, karaha nataoko nagnaboaka taratasin'ny signavin'ingahy Rajoelina tamin'ny 2024 resaka volamena. Izy boka nambarako anareo zegny. Naboakako teto il y a 2 semaines izy za koa tsy diso. 2024 anao Rajoelina anao mihitsy ndro ni-signé un samedi agnatin'ny dossier igny agny. Heureusement boka dossier igny aminakahy igny fa koa taminakahy taty izy igny naboakako ndraiky. Nisignavinao ndraiky sinoa ndray agnaran'ny compagnie tsy haiko magnino io, nisignavinao. Ndray za boka tsy ambiny hoe taratasy zegny fa io ndraiky koa azontsika taratasy io, tsy maintsy azontsika fo baka eny boan'io bus aby reo fa reo bus tsy ara-dalàgna. Bus nidriky t'Antananarivo teto taminay province tsisy fa koa bus jiaby nidriky t'Antananarivo teto après un ino nazahoantsika le fahaleovan-tegna nanomboka 60 teto nisy bus Fibata fitateram-bahoaka Antananarivo, ino marikinazy? Icarus allemand. Teto nisy bus Fima fitaterana malagasy mbola allemand Icarus, nazava fidiran'ny bus aby reo teto. Teto nisy bus Isuzu. Atsika jiaby nahita zegny fa nareo tsy sakinareo mbara baka eny boany baka amin'iny naviany karakory nividianagna izy normal anareo tsy madio anareo koa tsy mangarahara fotony ino naman'ny mpangalatra mpangalatra. Anareo fo ko mamoa saigninareo e. Io anie tsisy olo magnontany raha olo dimy izy tompony namoasa hoe namany mpangalatra mpangalatra. Hum. Mazava ho azy. Anareo koa tsisy aignatra fitombenagna e. Vraiment anareo tsisy aignatra ny fitombenagna, magnabado vahoaka anareo, mba nareo vahoaka nibado, anareo ne nibado, anareo koa nibado e, fa tsy ny vahoaka. Eto tsisy vahoaka bado. Anareo no bado fa tsy vahoaka. Ambaranareo tsy hain'ny vahoaka raha ataonareo tsisy mat- io volaniko hoe 16 ans nareo nitondra, za tsy mahasaky magnapetraka fitondran'ny tgv, orange, mandarine, tsy haiko voahangy, tsy haiko mapara, tsy haiko nino. Agnatin'ny la legende de Madagascar. Ndre za matoky 100% sintrina koa zay MRFM 6 mois zay navita nitsangana ary niseho vahoaka niseho zao tontolo zao hoe apitraha etat federal tafidriky agnatin'ny tantaran'i Madagasikara mare fa koa nareo tantara mandafo tanindrazana tantara mandafo za tsy ary nahita ke hoe Ratsiraka nampidriky stock tampon ta Madagascar. Za tsy haiko nahita azovy olo anatin'ny stock tampon. Nijaly savogno, nijaly menaka Madagascar tamin'ny fitondran'i Ratsiraka. Za tsy haiko olo nahita hoe olo anatin'ny menaka tamin'izegny. Olo jiaby nahay nagnamboatra savogno, olo jiaby nahay nagnamboatra menaka. Fa nareo zalah vandy vandy nefa ny ary nareo milebaleba vantara nino ary magnano nino ino raha nataondreo tam samedi igny fotoam-pivavahagna tiako andesigna ampirabe ino raha igny 65 ans non aza ataonareo l'escalier zagnahary amy tsy fisian'ny jerinareo. Aza ataonareo l'escalier Zagnahary. Ndre anao fo Rajoelina. Ndre amy pays musulman. Mbola magnano sincèrement koa lany président république fa anao tsy sakinao ny diavinao complètement baiboly nagnano sincèrement anao lany parce que tsy sakinao noho ino enao fa anao tsy lanim-bahoaka lany amin'ny halatra mavozo amizay anao andeha hivolagna amy Zagnahary hoe fa za magneky fa lany anao tsy lany. Nde anao koa nalatsaka ary Asambarano na aia ty Antagnavo ary voainay tsy mihina anao tellement hoe haindreo fa ty olo tsy mamango ty. Haindreo fa olo tsy mamango anao ary le olo miara-dia aminao mikôly mipetraka ndraiky anao koa ce sont des abrutis miala tsiny tompoko ô. Serment nataony moa serment n'ino? Io tsy masaky magnano serment zany re. Bonjour jiaby atsika. Io tsy masaky asaivo magnano serment izy koa sakin'i Rajoelina zegny. Hitanareo ambarako anareo vahoaka. Mety gaga anareo niany fa boakako anareo raha ty niany. Hitanareo izy mivola hoe ekena sa tsy ekena? Atsika mamaly ekena igny. Contrat anazy ndraiky moasina any atsimo agny anie izy igny. Ka une fois nareo tsy magnano hoe ah tsy ekena, zahavanareo fa miombombo reo atsimo any tany misy moasina any. Hitanareo za taloha, ambarako anareo boka raha misy. Za magnano asalamalaikom warahmatullah wabarakatuh. Inona nataony? Nagnano koa izy tafara taminay tambario be tao fôtony ino? Baikon'le zalahy baka atsimo agny moasina any hoe mpindia ambany volagna ingahy io. Oh Rajoelina ambaranao tsy haiko raha jiaby. Fa haiko raha jiaby. Zay naviako niary za nampiasa sabaka eh. Ndao koa mitsakaraka hafa koa. Koa mbola langue Rajoelina anao ndray mipetaka ndraiky arabo tsendriky vozoko anao tsendriky teraka za fa nenihegny ndraiky arabo. Depuis 84 za fa nipetraka any Europe, nianatra ta Europe, nagnano va et vient Europe Madagascar, za fa ninamagna amin'ny arabo, za koa nagnano anao volagna arabo anao tsy tafiboaka. Zandry, misy moasy izy à sud. Misy moasy izy à Sénégal, misy moasy izy à Côte d'Ivoire, misy moasy izy à Cameroun. Eny jiaby ny raha zegny. Moasy zalahy andeha hitondra anao Madagascar. Normal anareo, normal fitondragna anareo mamono vahoaka. Ino amizay raha ataondreo? Tsy amelako. Le olona nanao fanapoizana sakafo tamin'ny anniversaire hay! Tamin'ny etat Diego tagny tsisy olona nagnano anniversaire e! Mbola rebaka fo olo. Ta Tamatave tsisy anniversaire e! Rebaka olo. Ta Majunga tsisy anniversaire e! Rebaka olo. Io zao io Fianarantsoa Ambositra. Tsisy anniversaire e! Koa tsy nisy premier communion zaza igny, paix à son âme. Mbola rebaka folo. Tany Tananarivo jiaby rebaka olo isan'andro amin'ny HGRA ao, mbola anniversaire fo. Mivoleza mavandy ry zalahy. Basy vandinareo fa hempaka vahoaka. Anareo zao amizay andeha kadalendreo ndraiky bus bobo majindreo. Andeha kadalendreo nareo, hitanareo tsy fisian'ny jerindreo, haratsiam-pagnahindreo. Hum. Atsika teto nisy volaniko, Icarus ndraiky Isuzu, Fibata, Fima. Antafita. Ny fanjakagna jiaby. Tsisy ko eh atsika mangala ondrabaka. Tam fiba tany eh za koa tsy diso ampatsarova za a. Ratsiraka teo fitondra talohan'ny Ratsiraka nidrika fitondrana fiba tafa nisy. Navy am fitondragna Ratsiraka. Nidriky Fima. Fima tsy couleur mena. Tsy natao couleur ny Arema. Nangozohozo Ratsiraka, nidriky Dadazafy. Tsy natao couleur ny Arema sady tsy natao couleur ny NDD ny Antafita. Isuzu. Fa nareo bus nareo tapany orange, tapany voangisay, tapany mandarine. Anareo zany de vola hoe fa ny vahoaka io. Vahoaka zovy. Anareo zany de vola fa ny fanjakagna bus io. Io tsy ny fanjakagna, azakadalaigna zay. Aboa taratasy. Aboa taratasy no volagna fa ny fanjakagna io, volam-panjakagna baka taia. Aboa baka. Volam-panjakagna de baka. Or zegny misy fikambanam-pitatitra anie eto Madagasikara, ao ny Cofmad, ao ny FICAB, ao ny tsy haiko n'ino, an, karaha zegny anareo Antananarivo eto. Antananarivo anie misy fikambanam-pitatitra, tsy haiko, tsy haiko, za boka tsy mahay agnaran-dreo regny, samy misy, tsy haiko aroe telo reo zay matanjaka eo, fikambanam-pitatitra. Misy agnarany bus nareo reo? Tsisy agnarany. Anao mivolagna fa hoe nangalako nationalité mba hi-sauver-ko ry zanako amaray. Mindao anao andafy. Andafy agny anie misy agnarany bus jiaby. Karaha ataon'ny any Bordeaux. TMBT, Transport Métropolien Bordeaux. Anao mandeha Paris, misy agnarany. Anao mandeha Marseille, misy agnarany parce que ny fanjakagna dia fanjakagna vahoaka. Fa bus nareo tsy saky atao zegny parce que ny fianakaviagna. Ny fianakaviana. Zay kazabadoe, vahoaka kazabadoenareo. Andeha hagnampotiky mpiasa madiniky amy fitateragna anareo. Anareo bakeo lany fagnahy hoe mitombo isa ndray ny tsy an'asa. Tsisy andrany atsika hoe mba hiaigny ny tsy an'asa, tsy possible. Olo miady manangana loziny, olo miady manangana mampiasa vahoaka fa bus raha andefarinao. Ndray lalagna toy tsy voamboatra ny gouverne Analamanga, Michelin, Hery Rasomarimaka tsy haiko azovy. Bus iza amizegny? Hum. Ary andeha agnanaovagna fitateram-bahoaka à marais niany, niany boka feu d'artifice igny tsy haiko marais, gratuit. Aa za magnambara anareo vahoaka e, nareo ndraiky mety miondrana parce que io andeha mosaviagna anareo fa eto antsika hizaha raha hipôko amy bus io, raha hiseho amy bus io. Za tsy moasy karaha moasinao mampavandy anao reo. Fa eto antsika ry za résultat ny any marefaka mare aboakan'io bus io. Anjary koragna be à la une. Ndre izy nandesiny baka Tamatave na avy Tananarivo fa à la une. Lobato. Non. Mampitokiky za fitondragna ty. Tegna mampitokiky za. Ino amizay raha ataony ry mpinono isany, ry mpisolelaka isany. Ary magnano répétition ventsy karaha ataony amin'ny ambario be ao baka non. Alia Bodo anao malany asa. 26 am podium misy raha atao répétition. Ndre za koa baka ray aman-dreny. Fa nandesiko nagnano vakansy ry zanako. Mandehana nareo ray aman-dreny andesa vakansy zanakanareo fa efa vakansy tsy haiky. Ambilareo magnano répétition 26 amin'ny alahelo io. Anareo tsisy mba hoe deuil national. Ny peuple malgache faty sur six provinces et districts, tsisy deuil national. Nefa ny raha ataonareo mamono vahoaka, tianareo tsy tianareo anareo namono vahoaka. Isaka reo magnano événement, isaka reo misy raha ataondreo, io tsy maintsy misy raha mandriaka, olo maty, olo folaka, olo marary. Ratsy raha mahazatra e, tegna ratsy raha mahazatra. Ia. Reo fa zatra miasa amy dossier maloto. Ambarako raha raiky nareo aminay Ambaribe ao. Fa navy nivolaniko teto izy ty fa ampatsaroviko ny any après fety aboakatsika dossier. Ino raha misy aminay Ambaribe ao? Monsieur le ministre ny tourisme, miantefa amy tourisme kabary ty. Ambario betsaka mikoragna fa misy trois quatre un mois donc zany koragna zegny fa mbola aboakany eto dossier fitaregnandreo zandry rahalahy anabavy Ambario be io amy raha ataon'ny fitondragna ty sy mpinono izy amin'ny Ambario be ao misy guide fantôme ambarako anareo ao misy guide fantôme polonais. Reo jiaby polonais agnatin'ny guide io, nefa ny Ambariobe misy fikambanagna koa tsy telo efatra guide, Ambariobe managna statut, managna raha jiaby ary magnefa patente, fa reto polonais reto magnano guide amin'ny Ambariobe ao, taratasindreo avy ampiasaindreo, taratasin'ny Malagasy. Nambarako tamin'ireo zandry io, sûr anareo? Ia zoky be! Mbola alefanay aminao dossier. Ok, miambigna antsika. Taratasin'ny Malagasy. Ampiasain'ireo guide polonais. Ireo polonais io tsisy taratasy. Zegny raha misy amin'ny Ambariobe. Aia bodo, la banane, anareo aza mivolagna tsy hainareo raha zegny. Préfet ny Ambariobe, hainao raha zegny. Aboaza baka. Nareo koa fa matra fa tsisy raha zegny, aboaza basy taratasy nagnifandreo tam contribution impôt fa reo tary tompony taratasy. Zegny dossier ampiasantsika fa za ndraiky niany afa aboakako anareo vahoaka malagasy, anjaranao minisitry ny tourisme mandiniky mizaha raha zegny fa mijaly reo guide zandry aby reo tompotany zanatany reo tsy ary le pire ino raha misy reto guide zanatany Managna taratasy ara-dalàgna magnefa impôt ndrô nino reto fikambanagna reto tsy mahazo miasa fa reto polonais mampiasa taratasy gasy tsisy taratasy ara-dalàgna mahazo miasa, non andeha hetsika ty, zegny raha misy aminay Ambariobe ao, nino amizay nambaran'ny préfet d'un côté ameko point hely anao monsieur le profet n'Ambariobe monsieur Olivier. Tezemindrazana. Nagnino moa ireo koa fa tsy mbo anareo miasa, aza mboagna miasa koa reto polonais reto fa tsy le tsy ara-dalàgna mahazo miasa fa reto zandry ara-dalàgna reto non tsy mbo andreo miasa. De hoe ah ambilà fandamigna atsika mandifera fo, mandifera ro rone magnefa tragno, andefitry fo rô, rone mamelogno vady aman-janaka, andefitry fo rô, anao ndraiky tsy mandefitra amy raha tsy manjary ataonao préfet, miala tsiny aminao zandry lahy, Ambaribe volaniko zegny. Ny any kamo afa-janona polonais reo tsy mahazo miasa. Polonais volaniko aminareo magnano guide amin'ny Ambaribe io. Taratasy malagasy ampiasaindreo tsy hainao boka taia. Za tsy haiko hagnonona agnarana anao ingahy. Haiko olo tompony taratasy ampiasaindreo io fa nazoko fa mbola ho ambarako eto za miambigny dossier complet. Nareo mihevitra Ambaribe io tsy haiko raha jiaby mandalo. Za zanaka zafiny Ambaribe, raha maloto ataonareo haiko. Ary ananako fahamarinana. Zegny le fitondragna mitia vahoaka. Malotonareo fa baribarinareo, ny tsy manjarinareo afa baribarinareo. Anareo bôka moa vola aminay hanangana cinq étoiles baka mampiasa ny tanora, ndre tanora bloquenareo tsy miasa, polonais tsisy taratasy ampiasainareo. Mandeha mivantagna aminao zegny monsieur le ministre ny mandeha ministère ny tourisme. Tsy haiko anareo direction régionale ihany koa mbô hitsangana hizaha raha zay fa misy eo raha zegny. Miambigny dossier za semaine prochaine après fety. Eto antsika fampitana. Ke amaraparanako izy ry vahoaka malagasy, atsika fa tsisy possibilité hampandroso atsika fa atsika k'aza vandesandreo. Amare bôka izy zao hikabary, hikabary vandy koa bôka izy zao mare, izy zao tsy raha ho andry aligny fa ndeha andeha andiniko hoe ino vandy ndeha tôrako vahoaka reto mare. Ry vahoaka malagasy, velon-tegnanareo tao. Anareo dodondro andra io ndray ririnina amintsika Madagasikara any ndray manintsy fa nareo zao nde dodofondreo tanign'andra ireo agnabo ary ndraiky tavoahangin'ny eau vive anareo ndray rano tavoahangy araiky tsisy aminareo mandignetsika mandignetsika ireo zao mihina kabaka mendomendo kabaka couleur atsika noho ny fahavozoantsika tsy ho maty koa zanaka amam-badintsika aza mampiasa menaka e, zay firambaranay eto, aza ampiasainareo me- nomaly za sendra nizaha vaovao, nomaly sa afakomaly? Non afakomaly, parce que nomaly zay sur la route de Bilbao, za tsisy raha hitako zay naviako tsy nagnano live nomaly igny, afakomaly zany za. Nanolo-tegna tsy nagnontaniagna ry zareo ao amin'ny, ino agnaran'ny mpagnano menaka Tamatave igny? Huile tsy haiko TA tsy haiko ITA tsy haiko HTA tsy haiko, za tsy mahay agnarany dejà za tsy mila izy. Nagnadio tegna tsy nia, ah tsy baka aminay ato me- zay moa nagnontany menaka baka aminareo? Sa zay nivolagna menaka baka aminareo? Vahoaka koa tsy nivolagna menaka baka aminareo, wala vahoaka tsy nitretre hoe oh président menaka ny HTA tsy haiko ITA tsy haiko nino no maloto. Fa matoa nareo nanolo tegna karaha io tsy matoky tegna baka, dikan'izay nareo tompony. Normal, aia moa misy mpagnano menaka hafa eto koa tsy Tamatave? Anontaniako antsika Malagasy, aia an-tany magnano menaka hafa? Madagasikara koa tsy io araiky Tamatave io. Tena ino anareo nalaky nagnadio tegna? Donc matoa nareo nalaky nagnadio tegna, namosa tegna karaha igny, misy raha tsy mazava aminareo. Stopper afidiajiny kokoa l'usine-nareo, karaha ataonareo mi-stopper tsy mampiasa reto zandry reto. Alefaso andafy any koa analyse, nagnino le namono olo nalefanareo andafy analyse fa tsy nambelanareo institut Pasteur nagnano izy. Akory, ino raha nambarako anareo? Fangala 2 semaines e, résultat ino analyse nandeha andafy. Tsinky ny valy e! Ke tsy miragna antsika magnano analyse amin'ny institut Pasteur fa miambigny 2-3 semaines vao mivaly. Atsika k'aza magneky ribiribe ny fitondragna ty fa rô io volaniko aminareo fa lany clé. Nony hegnatra andreo amizay tsy hiparitahan'le koragna baka amy charcuterie, baka amy menaka, baka amy tsy haiko n'ino, vary zarizarendreo io, hizara vary koa baka rô izy io. Aza mangala anareo fa maro ny rôso agny zay e, ndre lasopy kilô raiky tsy nandesindreo e. Za avy magnambara e, ndre n'ino raha ndizarendreo aminareo ndre ino, aza mangala fa io fa voahozogno baka amy moasondreo ao reo raha aby reo. Raha ambarako anareo zegny, tandrema e! Sintrana anareo magnamboara menaka anareo tompony amin'ny vanio. Anareo tompony magnamboatra izy, anareo tompony mihina izy, sur et 100%. Fa izy koa raiky lafolafondroa amin'ny vraky tsy haiko nino na ino na ino na baka ia na baka ia regny, aza mbola mividy regny anareo fa anareo ndraiky koa mitady fatiky. Ah zay ndraiky tsy kajo mandevigny anie, zay malahelo mitomagny fa ny mandevigny tsy mahakajo e, parce que nantsoin'ny rainy nody any aminy izy. Amin'ny lafiny araiky sambatra izy nody any amin'ny rainy parce que niala jaly, niala fandevozana teto an-tany izy de nody any amin'ny rainy. Ke zegny, sao andeha kadakadalendreo koa mare ry zalahy tsy milanja gisa reny boka spécialité-ndreo mizara raha. Ry Raholidina, ry zovy chauffeur-n'ny colis postaux taminay taty tandafy taty boka igny, ia zovy ty ah baka Soamahamanina igny e, izy zao boka député. Io zay sary miboaka izy tsary tsy tsary tsy voakasikety koa boka igny. Ya, navy ex ministre izy taloha, adinoko agnarany fa raha tsaroako ambarako anareo. Chauffeur-n'ny livreur tandafy taty boka zegny. Izy io député ao. Regny boka zatra mizarazara raha avoaka raha mampisôsy. Aia zalah? Nareo tsy lany fagnahy. Président-n'ny fokontany mirola amin'ny V8. Président fokontany mirola amin'ny V8. Aminay Madagasikara eto président fokontany mirola amin'ny V8 Anosizato. Ino raha nambarako anareo teto? Tsy mazava io zalahy io Jean Nirina Rafanomezantsoa io. Ino Pitraoaka tsy haiko Fitrama, président fokontany mirola amin'ny V8 iny. Ha! Za lany fagnahy. Izy amizegny tsisy asa loha izy mangala sary amin'ny V8 nany igny ndraiky tasin'ny kafe tsy vakatreky igny. Tegna manambany vahoaka, naman'ny mpangalatra ankitigna mpangalatra. Za teto fa nagnambara anareo, io place andeha nanaovandreo fleur tsy haiko nino io, halatra io, io tsy tanim-panjakagna, raha nalaigna en force noho ny halatra tany nataon'ingahy Jean Nirina sy ny forongony. Aleo boaka ny dossier. Zay bôka. Memo io. Tragno navy naboakako nareo teto sary igny. Niaraka tamin'ny lehiben'ny polisy Tananarivo. Tragno efa tokony ravagna anie igny e, fa nanagna arrêt demolition tamin'ny tribonaly io. Nandeha nitondra an'ingahy Jean Nirina Pitiraoaka, ben'ny polisy hoe amegna polisy ho amboariny. Normal izy mivanga V8, président fokontany. Hitanareo raha maloto jiaby zay. Ke amaragnako izy ry vahoaka malagasy, ry namagna, ry rahalahy, ry anabavy, ry ray aman-dreny, mpitranotragno amare. Vraiment za tsy agnambara anareo nino fa sintrana mpitranotragno amare. Aza kadakadalendro oh ndeha hagnano defile oh ndeha, defile nareo ataovy an-tragno na mandehana ambanivolontsika agny, mandehana Ambatsavavy amintsika agny, mandehana agny aia Maromaigniry, amin-dry Navetry fa nareo koa ndeha ô. Mbô tsaroanareo ah ty raha novolagnin'i zokibe igny, ah ty raha novolagnin'i zandry Joachim igny, ah ty raha novolagnin'i président Percy igny. Andripaka malagasy zegny calcul-ndreo. Fa antsika kazakadalendreo, antsika zao anie ndeha ribiribendreo kadalendreo 26 e, oh balafomanga, oh chaudron, on s'en fout balafomanga, on s'en fout. Feu d'artifice, on s'en fout, chaudron. Miasa vahoaka, alifasa motro, ataova rano. Miadana ny fiaignan'ny vahoaka. Ke ny fitambarantsika jiaby, ny fidirantsika jiaby anangana, miara-mibata, miara-milanja, miara-miloloha, miara-mitintigny, ndretsika miaraka mitariky ny MRFM, ny havitantsika mametraka Etat federaly. Ke zegny izy tompoko lahy sy tompoko vavy, isaorako anareo jiaby nitandregny nagnaraka ty eto niany, mirary antsika hahazo fahasalamagna sambatra, hahazo torimaso tsara, angatahigny amy Zagnahary amare koa.